Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy 22 mey 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 23 mey 2025 amin'ny 6 ora maraina. Hahazo vahana indray ny tsioka atsimo ka tombanana hitondra alon-drano any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefana, afovoany andrefana ary atsimo atsinanan'ny Nosy izany. Hiitatra miandalana any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny Nosy izany amin'ny faran'ny herinandro. Hahery na hery be ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Tombanana ho 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja eo anelanelan'i Besalamy sy Morondava ary ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Antalaha. Hahatratra 4 hatramin'ny 4,5 metatra kosa ny haavon'ny onja eo anelanelan'i Morondava sy Taolagnaro rahampitso alakamisy 22 mey 2025 tolakandro ny eo anelanelan'i Besalamy sy Farafangana. Sy manomboka ny zoma 23 mey 2025 maraina kosa ny eo anelanelan'i Farafangana sy Mahanoro. Tombanana hitatra miandalana any amorontsiraka avaratra izany manomboka ny atoandro. Mahazo fampitandremana miloko mavo ny eo anelanelan'i Besalamy sy Farafangana ary fampitandremana miloko maitso kosa ny eo anelanelan'i Farafangana sy Antalaha. Entanina izany ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Andrahona misitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 2 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona misitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana malefaka. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo any atsimon'i Farafangana manomboka ny tolakandro, ka ho 40 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora ary hitatra miandalana any amorontsiraka avaratra izany. An'Onjabe na Herin-dranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra any amin'ny tendrony atsimo manomboka ny takariva noho ny alon-drano avy atsimo. Hitatra miandalana any avaratra izany ny alina ka hahatratra 3,5 metatra indraindray. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo manomboka amin'ny tolakandro ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na Herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra ny hariva noho ny alon-drano avy atsimo andrefana ary hananika ny 3,5 hatramin'ny 4 metatra manomboka ny alina. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hanorina tandrifin-drahona vitsy amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo manomboka amin'ny atoandro ka ho 30 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na Herin-dranomasina. Hahery be indraindray manomboka ny alina. Haavon'ny onja, 2 metatra. Hahatratra 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny atoandro noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Tombanana hiakatra 4 hatramin'ny 4,5 metatra manomboka ny alina. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andramo amin'ny tsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora manomboka ny atoandro. An'Onjabe na Herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 1,5. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra manomboka ny alina noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra any amin'ny tendrony atsimo any amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana na atsimo kosa izany manomboka ny alina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra manakaiky ny tanjon'ny Vilanandro. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mitsitokotoko. Miovaova amin'ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tony na tian'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra.